mazava ny amin'iny fa nisy ny tetikasa andrana momba ny fampiarana ny antsoina hoe système d'identification automatique des navires eto Madagasikara izy io no ampiarana any amin'ny tale général ny centre de fusion des informations maritimes ny fanazavana momba azy ity inona marina no ampiasaina azy manahoana ny fomba ifehezana azy ity ovaliana amintsika ao anatin'ity fanadihadiana ity ny amin'ireo fanontaniandrao. Raha malala moa zany fa ny centre de fusion d'information maritime dia anisany eo amin'ny asany zany manara-maso ny fizivezeny sambo ao amin'ny faridranomasina eo ambanifiaty Madagasikara zany amin'ny alalan'inona no ijerenan'izay amin'ny alalan'ny fitaovana anankiray antsoina hoe système d'identification automatique des navires par satellite. Izy io dia mipetraka eny amin'ny sambo rehetra zany izay miasa misehatra iraisam-pirenena sainga amin'izao fotoana zao zany dia efa misy ny ataontsika hoe andrana amin'ny fametrahana io système io zany amin'ny sambo izay malagasy indrindra ireo le sambo madinika zany izay mivezivezy eto Madagasikara fa tsy mivoaka any ivelany mba ahafantarana zany amin'ny ankapobeny hoe aiza zareo no miasa ary indrindrandrindra koa zany mba ahafahana zany miomana amin'ny zavatra mety hitranga zany mahakasika azy. Isany ihany koa zany fitaovana anankiray ireo misehatra ny fanjakana zany no jerena dia io zany no fitaovana anankiray anisan'ny azon'ny fanjakana ampiasaina zany amin'ny ady amin'ireo fijiliana an-dranomasina amin'ny ankapobeny tsy ny lafin'ny trafika fotsiny fa ny lafiny ataontsika hoe ady amin'ireo le fijiliana an-dranomasina amin'ny ankapobeny mihitsy.